Genesisy toko fahavalo amby 40. Ny tsodrano nataon'i Jakoba tamin'i Manase sy i Efraima zanaka lahin'i Josefa. Ary rehefa afaka izany, dia nisy nilaza tamin'i Josefa hoe, Indro marary ny rainao. Dia nentiny niaraka taminy Manase sy Efraima zanany mirahalahy. Ary nisy nilaza tamin'i Jakoba ka nanao hoe, Indro Josefa zanakao tamy ho ety aminao. Dia nanatanja-tena Israely ka niarina teo ambonin'ny farafara. Ary hoy Jakoba tamin'i Josefa, Andriamanitra Tsitoha efa niseho tamiko tany Lozy any amin'ny tany Kanana. Ary nitahy ahy ka nanao tamiko hoe, Indro izaho maro ny taranakao, dia hampitombo anao sy hanao anao ho firenena maro. Dia homeko ny taranakao mandimby anao ity tany ity ho lovany mandrakizay. Ary ankehitriny ny zanakao mirahalahy izay efa naterakao taty amin'ny tany Egypta fony tsy mbola tonga taty aminao eto Egypta aho, dia ho ahy ireo. Eny, Efraima sy Manase dia ho ahy, tahaka an'i Robena sy Simeona. Fa ny zanakao izay haterakao aorian'izy mirahalahy dia ho anao kosa, ary ny anarany atao araka ny anaran'ny rahalahiny eo amin'ny zara-taniny. Ary izaho, raha niala tany Mesopotamia aho, dia maty teo anatrehako Rahely tany amin'ny tany Kanana, tany an-dalana, rehefa kely foana no sisa tsy nahatongavany tao Efrata. Ary nandevina azy aho teo amoron'ny lalana mankany Efrata Betlehema izany. Ary rehefa hitan'i Israely ny zanak'i Josefa, dia hoy izy, Iza moa ireo? Ary hoy Josefa tamin-drainy, Zanako ireto, izay nomen'Andriamanitra ahy tatỳ. Ary hoy izy, Masìna ianao, Ento eto amiko izy, dia hotsofiko rano. Ary efa pahana ny mason'i Israely noho ny fahanterany, ka tsy nahita izy. Dia nentin'i Josefa nanantona azy izy mirahalahy, ary Israely nanoroka sy namihina azy. Dia hoy Israely tamin'i Josefa, Tsy nanam-po izay hahita ny tavanao intsony aho. Kanjo indro Andriamanitra efa nampahita ahy ny zanakao koa aza. Ary i Josefa nampiala azy mirahalahy teo anelanelan'ny lohalik'Israely, dia niankohoka tamin'ny tany izy. Dia nontantanan'i Josefa izy mirahalahy, Efraima tamin'ny ankavanany ho eo amin'ny ankavian'i Israely, ary i Manase tamin'ny ankaviany ho eo amin'ny ankavanan'i Israely, ka nentiny nanantona azy. Dia nahinjits'i Israely ny tanany ankavanana ka napetrany tamin'ny lohan'i Efraima, nefa izy no zandriny. Fa ny tanany ankavia kosa teo amin'ny lohan'i Manase, fa niniany natao toy izany ny tanany, nefa Manase no lahimatoa. Dia nitso-drano an'i Josefa izy ka nanao hoe, Andriamanitra izay nandehanan'i Abrahama sy Isaka razako teo anatrehany, Andriamanitra izay mpiandry ahy hatrizay niainako ka mandraka androany, ny anjeliny izay mpamonjy ahy tamin'ny loza rehetra. Izy anie hitahy ireto zaza ireto. Ary aoka ny anarako sy ny anaran'i Abrahama sy Isaka raiko no hanononana azy, ary hitombo ho maro dia maro eo amin'ny tany anie izy. Ary rehefa hitan'i Josefa fa ny rainy nametraka ny tanany ankavanana teo amin'ny lohan'i Efraima, dia tsy sitrany izany, ka noraisiny ny tanan'ny rainy mba hampiala azy amin'ny lohan'i Efraima ho amin'ny lohan'i Manase. Ka hoy Josefa tamin'ny rainy, Tsy izao no izy, ry ikaky, fa ity no lahimatoa, ka apetraho eo amin'ny lohany ny tananao ankavanana. Fa tsy nety ny rainy fa nanao hoe, Fantatro ihany anaka, fantatro ihany. Izy koa ho tonga firenena, ary izy koa ho lehibe, kanefa ny zandriny ho lehibe noho izy, ary ny taranany ho firenena maro. Dia nitsodrano azy tamin'izany andro izany izy ka nanao hoe, Ianao no hitsofan'i Israely rano hoe, Ataon'Andriamanitra tahaka ny Efraima sy tahaka an'i Manase anie ianao. Ary Efraima no nataony alohan'i Manase. Ary hoy Israely tamin'i Josefa, Indro ho faty aho, nefa Andriamanitra homba anareo ka hampody anareo indray ho any amin'ny tanindrazanareo, ary Izaho manome anao zara-tany iray ho tombondahinao amin'ny rahalahinao. izay nalaiko tamin'ny sabatro sy ny tsipìkako teo an-tanan'ny Amorita.